Natao androany teto amin'ny Parc de l'Est ny fambolen-kazon'ny mpikatroka amin'ny antoko tgv eto amin'ny distrikan'Antsirabe voalohany. Izany dia ho fandraisana anjaran'ny antoko amin'ny fanamaitsoana an'i Madagasikara sady ho famerenana ny lazan'ity toeram-pitsangatsanganana nahafantarana ny tanànan'Antsirabe ity. Nandray anjara teto avokoa ireo mpikatroka rehetra avy amin'ny fokontany 60 mandrafitra ny distrika ary nifanotrona ny avy amin'ny distrika maro. Midika izany fa velona sy miaina ary miray hina ny antoko tgv eto Vakinakaratra. Tamin'ity fotoana ity no nankasitrahana ireo mpikatroka rehetra tamin'ny fifidianana nifanesy ka nandreseny ny antoko tgv teto amin'ny distrikan'Antsirabe voalohany. Nomarihina tamin'ny nofon-kena mitam-pihavanana izany ho fanajana ny soatoavina malagasy. Manana adidy amin'ny firenena ny antoko tgv, olom-pirenena ny mambran'ny antoko tgv dia manana adidy goavana dia goavana ho fanamatsiana an'i Madagasikara izay. Izay izany no notanterahina androany teto amin'ny Parc de l'Est. Ny safidianana an'ity moa amin'ny maha atao hoe toeram-pitsangatsanganana eto Antsirabe azy dia hatsaraina hatrany hatrany izany ny Parc de l'Est eto Antsirabe. Ny nofon-kena mitam-pihavanana amin'izay soatoavina malagasy azy izay dia ho taratry ny firaisankina, taratry ny fitiavana satria ny antsika fitiavana no lehibe indrindra. Ary indrindra ihany koa fankasitrahana ny tgv ny Antsirabe voalohany. Ny amin'ny atao hoe vokatra azo nandritra ny fifidianana telo nifanesy, nandray anjara feno ary anisan'ny atao hoe angadina na zoviana ahitana no fandresen'ireo fifidianana telo nifanesy ireo teto Antsirabe satria nandresy foana ny antokon'ny filoha teto Antsirabe voalohany tamin'izay fifidianana telo nifanesy izay ary tsara ny vokatra ho fankasitrahana fankatelemana ireo mpikatroka any ifotony ireo ho taratra izay firaisankina izay ihany koa ary fanetsiketsehana an'ireo base ireo hoe velona ny antoko. Hisy ny fanaraha-maso an'ireo zana-kazo novolena mba hahazoana vokatra tsara raha ny fanampim-panazavana. Taorian'ny fambolen-kazo dia nisy ny fiaraha-misakafo tamin'ny nofon-kena mitam-pihavanana ho an'ny rehetra natao teto amin'ny Parc de l'Est ihany.